Ny mpamatsy vola zany dia mametraka foana fepetra na hoe conditionnalité. Matetika ny fepetrapetraizy ireny dia mitombona. Ohatra zany ataontsika hoe faiza mitatana, fiadivana amin'ny risoriso, kolokolo mantsy kolokolo sy risoriso, fampiasana araka ny tokony izy zany ny fanampianamena. Nefa koa misy fepetrany ray apetrany mihoatra ny zakany eny. Ary eo indrindra zany ny tokony aizan'ny mpitondra firenena anankiray miadevitra amin'izy ireny. Io moa ny fiantsoana azy taloha tamin'izay tao amin'ny fitondrana dia Baden Powell. Na ny hoe Baden Powell zany fahaizana mandresy lahatra. Fa ny azy zany dominy be dia be foana ianao. Raha ohatra hoe 520 dia petrany, anjaranao no mampidina iny mba horonina kely. Ka raha vatsainao zany zay le mandresy lahatra zay dia midika izy foana ianao ary miditrosa foana tsika. Ka io le mahatonga ny sasany tonga dia manome izy rehefa hitany ianao fa amatotra anao io. Tsy fanampiana izy amizay fa fanampiana anagajana ianao. Ka ilaina zany zay fahaizana miady hevitra zay. Manarak'izay rehefa maka vola any amin'ny mpamatsy vola ianao tokony hanavina kasa mitombona. Rehefa aka volany amin'ny banky tsotra ianao manana vinakasy ianao dia iny no raha ekeny dia iny no hanome vola ho anao fa tsy izy manome fanampiana ho anao, tsy manome vinakasy ho anao kory fa ianao no manana le vinakasy dia ianao mitsy hoe tiny no tiako hakana vola dia ome vola natanterahako an'ity. Ny tokony izy zany ny fitondram-panjakana tokony hana vinakasy. Tsika zao na rehefa farany tao hoe nanao zao ny volo ajonary mampianina le fisandratana moa. Za moa nahazo fanasana dia manatrika tamin'iny za dia anisan'ny milaza fa hoe reto sy ehatra telo reto ny tokony hoentina hanarenana ty firenena ity. Dia sehatra fototra zany fambolena fiompiana tokony indray tonga ny fotoana zany tokony atao ny mamatianina ny tantsaha, tokony atao ny fitambarany tantsaha amizay, atao ny coopérative kely, tokony atao ny fanasivana herinaratra ny ambanivohitra amizay rectification rurale, tokony hojerena amizay ahoana ny azonandreo olondreo any. Io le animation rurale tamin'ny andro républicain voalohany nisy hoe secrétaire d'État à l'animation rurale, tokony fotoana zany miarenana zany. Ao koa ohatra ny service civique reny alefaso any ambanivohitra amizay reny hiparitaka. Zay zany ary faharoa sehatra faharoa dia ahodina le fananatsika sehatra fanodinana. Io sehatra fanodinana io no tena avokavoka ny firenena io, secteur secondaire. Ao ny poumon du développement économique, ao l'industrie sokajy, petite et moyenne industrie, petite et moyenne entreprise, sinsis satria ao mamorona reny, ao mamorona asa, ao mamorona le hoe klasy afovoany. Klasy afovoany io mantsy mpanjifa matanjaka io, grande consommatrice, dia io mahatonga ny toe-karena mandeha indray. Miakatra mantsy fahefa-mividin'ny olona amin'ny fotoana io dia mandeha le sehatra fahatenina secteur tertiaire. Andray fotodrafitrasa, ny resaka social, sekoly, hôpitaly, tourisme, sinsisa. Amin'izay fotoana rehefa manana fahefa-mividiny olona dia afaka misehatra amin'ireny sekoly, afaka mba makamitsabo tena sinsisa. Izay zany no hitako hoe tamin'ny fotoana iny dia torizana moa rehefa mety le zavatra dia tokony atao zay teraka azy fa raha izay no natao nandritra ny taona lasa angamba efa ataoko fa nahomby le izy. Raha vao miala amin'ireo tsika tsy lasa mihitsy. Ary mampalelo verina amin'ilay famatsim-bola, zareo rehefa manampy tsy manampy ny sehatra fototra izy, tsy manampitra ny sehatra faharoa izy, fa ty amin'ny sehatra fahatelo izy no manampy. Aide budgétaire, manao lalana, tsy ratsy akory zany fa tsy misy fiantraikany vantana any amin'ny tombotsoan'ny vahoaka. Tsy mamorona asa vantana ty amin'ny tokony izy zay fa vitsy dia vitsy no mahazo tombony amin'izay. Da tsika tsy ratsy anie nanao an'le hoe hopitaly manara-penitra, tsy ratsy saingy izao tsy manana fahefa-mividy ny olona mitateraka an'iny. Tsara anie ny misy sekoly be dia be tsy miankina amin'ny fanjakana, tsy manana fahefa-mividy ny olona mpianatra an'izany. Ao amin'le sehatra faharoa zany tokony animpanana tena heritsika sy ny sehatra fototra mba hampandrosoam-Madagasikara Madagasikara dia tany manan-karena amin'ny fambolena, fiompiana, arena kibon'ny tany sisy.
oka zany mba ahodina daholo le lekibony tantsika reny a vao ahondra mba zavatra produit farafaratsy ny semi-finina alefa fa tsy brut satria matiantoka tsika lasa livelany maro misitraka sy mahazo tombony andry zavatra zany commerce ne inona moa ny amiditsika eo rehefa tsisy ny vokaritsika zay le izy de lasa vaniny amidy vanila ny arena kibony tany amidy daholo de manafatretana de entana vidina vany Chine vany tsika zany lasa dépotoir ny afaratsika de mila mitandriny tsika am'izay fotoan'izay ary tsika ampikambanao come zany Afrika Atsimo sy ny namana rehefa manana vokatra vodiny de lasitsika zany am'izay fotoa hoe ary iny entany tsy mando batselanana izy tsika nefa tsy manana ondrana de misy déséquilibre foana balance commerciale tsika zany am'zareo reny ka tonga ngamba fotoana tonga sainatsika hoan'izay mpitondra ho avy eo hoe meoasina am'izay le sehatra fototra tamin'ny andro république voalohany tsika nanondrana vary sy ny namany nalaza Madrigal zao ka am'izao fotoa zao nefa tsika manafatra vary zany zany tokony adivana daholo lanjany zany sehatra fototra sy sehatra faharoa za mino fa mandeha ny pekarentsika ny olona moa miteny hoe jiramasa zany reny mahita hoe jirama ilaina erama dy ilaina fa amboary l'homme qu'il faut la place qu'il faut le olona tena anazy fa tsy hoe anabotra ny vahoaka ndray ka tonga hoe de ampiakaro ndray ny vidy jiro sy ny sisa non tsy any le izy tokony apidina ary ny tokony atao zay zany ny tokony ohatrany hoe amiko zany le orinasa malagasy zany lasa hoe atao misy zay tsy itavan'ny olona azy atao misy zay tsy ampahomby azy mba ilazana fa hafa ihany ny privé zay zavatra zany tokony divatsika badeny poera mbola veriko ny fahasahina sy fahaizana miady hevitra amin'izy ireo ary tsy matikana maso fa raha vanao matikana maso aminy efa mba teo ihany zay miady hevitra tamin'izy ireo fa naomby ihany zay tamin'izany fotoa zany amam-bolana fa nanaiky any izy afarana fa rehefa ianao no tonga de manaiky fotsiny mba azahoana le vola maty eo anao maty ny firenena ary amatona any marina hoe voafaka eo io trosa daholo zay raina rehetra ka raha orytsika mahay mamokatra n'le sehatra faharoa io mampiditra vola vahiny be dehibe io ka rehefa manana vola vahiny be dehibe tsika koa am'izay fotoa zay ohatra za andro hoe momba volamena politikako tam'izany de hoe japonais moa niaraka tamiko saika araka amiko de hoe atsangana eto ny usine de transformation ana volamena asina comptoir de l'or mahazo varotra daholo izy zany izy mahazo mivarotra ilay mizara de manao lingot d'or créant richesse zay créer emploi zay a misy olona zany manana fahefa-mibidy rehefa aveo lingot d'or ny un tiers nanaiky izy apetraka atao banque centrale no menatsika 2 tiers amidiny fa amin'iny 2 tiers amidiny iny kosa roapolo isanjato ny devise amin'iny averiny eto ahodiny ndray vola malagasy isana de afaka 2010 taona ny fanaranay menatsika le installation rehetrarehetra ary ny lalam-barotra any menatsika misy zany azo atao tsara mihitsy karaha zay ny tanterakitsika ne manana dépôt anao rehefa metaly banque mahatsiravina be tsika atao amin'ny banque centrale atao zany lefa na eny moa tenin'ny filoam-pirenena teo hoe tsika manomboka zao volamena tsika tsy alefa brutatsony any tsara zany fa tokony efa ely zay eny natao tokony efa ela mihitsy ny natao ka za menateto hoe zay mba hiditra am'izay mba aoka am'izay re mba eritreritran'le fanodonina zavatra am'izay fa tsy alefa vangana fotsiny manimba zavatra be potika hatramin'ny sanam-bolatsika potika hatramin'ny arenatsika potika hatramin'ny fananatsika anyvela misitaka an'le izy hoe tily vinakasatra za moa zany nanana mihitsy zany hoe nakany États-Unis tam'izay tadiro tsara tany États-Unis koa miaraka tamin'ny ekipako satria zany efa hoe zany prime ministre vice président miasa io tam'izany midraikina affaire économique financière sy ny politique monétaire sy ny namany Pierrot Rajonarvelo iny no ambassadeur atao sy Jean-Louis Rafide iny nitikatra inona filaza premier secrétaire n'ambassade atsika tany niady hevitra atao zay tena resinay lahatra atao nety io ny vinakasina iny de ekeny zareo i Andriamatoa iny président Côte d'Ivoire iny zao iny tao nisan'ny vice président tao de eranay mihitsy hoe tena tsara politique anareo io programme anasanao tsara zay moa ny tena tam'izay hoe raha io politique anao ampiarinay zay tsy mitaky 7 taona 3 taona zay mitako hoe 10 taona de mety averinay eo
anaika gaga mihitsy zao tena possible satria za mo économiste fa zato zany option gestion aiko tsara gestion retour sur investissement zany tsy matra ny 5 taona fa raha zavatra goavy ohatrany tona 10 ans mety valava zany izy possible zany izy de amin'ny alalan'inona no amerenana an'le izy vola io sehatra nataona io io tsika ataonay primaire secondaire tertiaire de secondaire amin'ny poumon de développement économique etraiko fotsiny fa raha mahavita PME anao misy firy 119 district tsika raha chaque district misy orinasa fotsiny apetaksika hoe folo firy zany orinasa crétsika 1190 ihany koa raha mitanàna le bebe mety maharatra roapolo amin'ny commune mety mahavita très petite industrie de transformation zay le izy fa inona zany tena création d'emploi fina le nangatanareo tamin'izay le programme création ino ty secteur faharosa primaire secondaire nentinay mihitsy le plan ty o zay o zay tsy mivoaka tsony brutany anay zareo eny koa ny teneny andriamanitro président tao hoe ohatsy ho anasy roanda ozy am'izao fotoana zao triny azy transformé aloha tsy hinanaiky mihitsy aizao roanda aizao botswana aizao izy inona zany mahatonga atsika tsy nanao an'izany ny mpitondra teo aloha reo anontaniana mpitondra fa zay mpitondra teony izy zany izy tsy nanao an'izay taloha satria vo tapitra indray mandany anakiraha ty vo hoe anao ndray zay moa zay na ninona teo tsy nanao nisy fanontaniana mihitsy napetraky le mpianatra sociologue tao sociologie tao na ninona ozy atramin'izay tsy nanao anao zao anao vo nanao iny moa izy manana famaly izy natsy de zay na nidirako fa nidirako fotsiny hoe ty le vinakasy tera tokony aony na ninona tsy natao hatramin'izay zay ny azy zany ary hatramin'ny 92 iny zany tany 92 tany États-Unis zany lefa nisy io zavatra io ao programme netiko tao amin'ny assemblée nationale io tam'izay fidina hoe izy amina fa raha tsy io ny ataotsika raha tsy miankina amin'ny sehatra fototsy tsika mpaboly tsika piopy tsika manareny anaty ranomasina tsika nosy tsika manareny kebony tany manakareny tsika transforme sur place tao fa zany efa mivoaka dikan'izany hoe neny amin'ny fototany même fototany zay ny tokony programme anasa de davana voly programme anasa fa matsim-boly izy oa rehefa hoe retour sur investissement raha mampiasa voly ianao firy taona après miverina de izy anao ataonay calcul 10 ans tavaverina zay jareny tsara mihitsy scientifiquement parlant techniquement parlant aleo izy farapitsy zay mamevanina ozy ny étudienne tany rehefa ny étudienne tozy izy anakiraha tony teny hoe ohatran'ny pessimiste kely any ozy tavaverina 10 ans fa maka mars ozy vo 15 ans zay mihitsy ny teniny dikan'izany manaiky izy zany nefa raha on est d'accord japonais nanaiky tam'izay hitanareo lasa ny Rwanda rehetrarehetra io akabiazany hoe projet tam'izao tabotsana any tafaresaka tamin'le président tany ty aminala elo mihitsy ainao izy le vatany tsara hoe zay ty taux de délégation ny SPM tany ay anao le professeur azo eno le sanjareo tokoa zay ozy inona ny tamin'rezanao zany nangataka tany de le hoe création de nouvelle ville nahita financement tam'izay fa rehefa tsy lany meny zareo Rwanda meny a Botswana meny afary lasa ny dôly izy tonga tamy Botswana ty le nouvelle ville ao atsinao zao le izy ohatra hoe axe Antananarivo Toamasina tous les 50 kilomètres création de nouvelle ville de arabe iny zany koa de goudron daholo azonareo tonga hatrany Toamasina misy jiro fa zao kosa tovy daholo ny endriky le trano amin'ny fotoana iny de mandeha reaxe filiare afandray ny endriky le trano manaraka ny kolotsaina manaraka ny kolotsaina manaraka ny kolotsaina mihitsy ohatra rehetra ohatra zay le izy na azo financement tsika fa tonga vao tsy lany de io andasy Botswana lasa izy transformé ny matière première tany za nisany ary sorako Andriamanjary zandary ministre hoe tam'izany za nisany teny nameny hoe non ampy zay ty fanampiana tsy alana fanampiana fa fanadevozana 60% ny volan'le projet la verina any am'izay labo 40% mizany eto amsika io projet itonao rehetra io jareo fa vazaha dôly le présentant reny voky reny IPN chômeur dôly 40% eto amsika 30 ary ny indray anaovankely hoe
sakafo kelasy 2 jours séminaire colloque volany aposimbola tao tam'izany tadivo tsara mbola le problème de devise de le Alain Gabazay no instituteur zany e baza zay pire izy teto Madagasikara zay nalay conseil technique de la nedivako misy za tsy nanaiky non za moa directeur national projet tsy mahazo mampiasa ny tomobile projet ividy tomobile de any la réunion izy zany olo mahazo mandeha non za tsy d'accord am'zany azonareo zany ampanakarena an'zala fotsiny projet colloque séminaire inona vokatr'izay hoany andona ny volan'ny vily rais tsara ro andasy botsana zavatany anglisy le reny Nigéria Ghana zavatany anglisy le reny Ouganda fa zana tany français zareo na ny tanàna ary aho maloto par rapport amin'ny an'ny anglisy zareo tsara to zay tany miteny anglisy satra madio Singapour to zareo Maurice zareo zay ny teny anglisy to taloha zany tany anglisy aloha amin'ny fomba hoana le fomba fampahatrana ataon'le amin'ny an'le zanatany frantsay voalohany aloha tsika malagasy raha vao miteny frantsay ka tsy matevana de menatra de rehefa miteny de hoe mahay nole fa mahay miteny frantsay zany fa rehefa tsy misy moa zao ty président-ny Ghana vaovao le mpanao baolina ty ay inona ny critique natao taminy de hoe il ne sait pas bien parler l'anglais tanareo tena malitsotra fotsiny izy hoe za mahay malama miteny-drazako zay fotsiny lavany fa tsy mety tsony le hoe miteny vahiny de hoe ambony non ça suffit zay anankiray faharoa izy rehefa manampy atsika matetika raisy misy orinasa anankiray créeny baza tonga eto amitsika tsy mahita malagasy anao cadre ambony maky izy avany la réunion maky izy avany ananina avany mayotte bac plus 2 na celle lehibe anao misy mpianatra be be satran'izany bac plus 2